fitia fa tsy voalaza Teny kely fa mampahory Rehefa tsy voaloaky ny vava Ny fitiavana lay reny Mbola afaka ioka hafa Toa tsy ankiteniteny Nefa henoko mitafa Tena marina Tena marina Ny fitiavako an'i mama Tsy mivaky fa mafonja Tarakotrika mafana am-poko Ao izy mamonjy Tsy mba mila orokoroka Tsy mba mila safosafo Fa fitia miray mifototra Mandra-maty tsy malazo Lavelonao Neny tiako Ho ela velonao Neny tiako. Ok, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Eric Manana, ny lohateniny dia ny fitiavako an'i mama. Ny fampidirana, ny intro, sy ny fiverenana dia mizara ny accord zareo. Dia izany hoe rehefa mampianatra anareo ny fiverenana, ny intro dia ny fiverenana mitovy amin'izay ihany. Ok? Aleo ary tonga dia atomboka. Misy capo eo amin'ny deuxième case. Ok. Ny note, ny accord voaloha A mineur. Ok. Jereo tsara ny tanako droite satria misy filirony betsaka ilay izy. Ok. Izay ny fitondrana ny accord voaloha. Dia ny zavatra tokony ho fantatra, jerevo tsara eto amin'ity première case ity raha raisina amiko koa. Ok. Izay ny note, ny mélodie an'ireo. Ok. Dia rehefa avy eo izy mankany amin'ny E mineur. Fa alohan'ny mankany amin'ny E mineur izy, maka ato amin'ny troisième case ato. Ok. Dia rehefa avy eo an, eto amin'ity A ity, eto amin'ity deuxième case ity. Ok. Ok. Dia F ny note manaraka. Fa alohan'ny mankany amin'ny F izy an, manao ohatran'izao. Ok. Troisième case, première case, misokatra. Dia izay vao F. Dia ny F moa afaka mitendry barre ohatran'izao anao fa ny tsara kokoa atao ohatran'izao ilay izy, ny fanondronao izany manao ny basse amin'izay ity tanana anankiray ity, ratsan-tanana anankiray ity afaka manao fliriny kely. Ok. Ok. Dia mankany amin'ny C izy. Fa alohan'ny mankany amin'ny C izy, asiany an'ity indray. Ok. Dia izay vao C. Ok. Dia raha mihaino tsara an'le le hira nareo an, tsy nataoko tamin'ny démo ilay izy fa ny ato no misy ohatran'ny filiriny kely zay, mélodie zay. Ok. Ok. Na raha ohatra ka manahirana izay dia tendreo tsotra fotsiny ilay C. Ok. Dia rehefa avy eo D mineur. Dia afaka asiana an'izay ato amin'ny première case ato. Ok, sokafana dia miverina. Dia miverina A mineur. Fomba fitenena an'izay mitovy amin'ilay taloha teo ihany. Dia rehefa avy eo E. Io moa le ze filirony ze inona moa ze feeling azonao eny dia ho ety daholo, tsy maninona na tendrena tsotra e. Na dia miverina A mineur. Ok. Dia rehefa avy eo G. Dia aloha mankany amin'ny G izy a, manao ohatran'ny misy basse kely mandeha zay a. E mineur, F dièse, dia zay vao G. Ok. Dia rehefa avy eo C. Fa aloha mankany amin'ny C izy a, jerevo tsara ity troisième case ato ity. Dia. Ok. Dia C. Dia avy eo amin'ny C ianao mankany amin'ny E. Dia aloha mankany amin'ny E ianao dia asiana filirana kely. Ok. C, dia D, dia D dièse. Dia izay vao E. Izany hoe. Dia rehefa avy eo miverina A mineur. Ok. Izay ny fampidirana. Dia araka ny teneniko teo, rehefa tonga any amin'ny fiverenana ianao dia izay koa ny naoty ampiasaina hatreo amin'ilay inona moa, ho ela velona. Rehefa tonga amin'ilay A mineur zany. Mandramaty tsy halazo ho ela velona Neny tiako. A mineur, ok. Zay ny fivere- ny inona moa, ny famaranana ny fiverenana. Dia rehefa eo izy miverina mankany amin'ny tonony voalohany. Dia rehefa mamarana an'ilay hira ianao amin'ilay fiverenana, dia ilay ho ela velona neny tiako iny hirainy indroa. Fa rehefa mamarana azy izy dia G. Ho ela velona. C, mbola mitovy ihany izay. Neny tiako. Dia iny E iny koa mbola mitovy. A, ko, dia ary tsy miverina mankany amin'ny A mineur intsony izy fa tonga dia F, ko, dia avy eo G, dia A. Ok? Ho ela velona Neny tiako. F, ko, G, A. Ok. Zay. Zay ny fiverenana. Ok, andao ary hankany amin'le tonony amin'izay. Ny tonony manomboka amin'ny C le izy. Ok. Jerevo tsara le tanana droite. Ok. Dia rehefa eo D mineur. Ok. Dia rehefa eo G. Dia miverina C. Ok. Dia ohatra misy te- tsy haiko moa na tetezana iny na pre-chorus moa fiantso anazy amin'ny teny anglisy ilay ohatran'ny Phrase alohan'ny refrain, le hoe ny fitiavana lay reny. F dia D mineur. Mbola afaka io ka hafa. Ok. Dia rehefa avy eo G. Toa tsy ankiteniteny. Ok. Dia C. Nefa henoko mitafa. Dia ny note, ny accord manaraka F fa alohan'ny mandeha mankany misy filirana kely. Zany hoe. Nefa henoko mitafa. Dia rehefa eo F. Dia rehefa eo F. Tena marina ô. Dia G. Dia mijanona amin'ny G ihany ianao. Tena marina ô. C. Ok? Dia izay. Dia averina. Ny fitiavana ilay reny mbola afak'io ka hafa. Toa tsy haiko hiteniteny e. Nefa henoko mitaho Tena marina ô Tena marina ô. Ok, dia mankany amin'ny fiverenana. Ny fitiavako an'i mama. Ok, tsy hanalava an'ilay vidéo fa ilay araka ny teneniko teo ilay fiverenana, mampiasa ny accord any amin'ny intro ilay izy fa ilay ilay inona moa? Rehefa aloha mamarana azy fotsiny somary misy naoty hafa. Ok, zay aloha fa dia mazotoa.